Jaona toko 7:10. Ny vavaka fisoronana. Ny vavaka nataon'i Jesosy ho an'ny asa fanomponana ny ran'Andriamanitra azy. Jesosy mivavaka ho an'ny tenany. Jaona toko 7:10, 1-5. Rehefa nilazain'i Jesosy zany teny zany, dia nanandratra ny masiny ho amin'ny lanitra izy ka nanao hoe: Raio, tonga ny fotoana. Mankalazany zanakao mba hankalazany zanakanao, araka ny nanomezanao azy fahefana amin'ny nofo rehetra mba hanome fiainana mandrakizay ho an'izay rehetra nomenao azy. Ary izao no fiainana mandrakizay, dia ny mahafantatra anao, izay Andriamanitra tokana sady marina, sy Jesosy Kristy izay efa nirahinao. Izaho efa nankalaza anao tety ambonin'ny tany. Vitako ny asa nomenao ahy hataoko. Ary ankehitriny raio, mankalaza ahy amin'ny tenanao, dia amin'ny voninahitra ny arahako nanana taminao, fony tsy mbola ary izao tontolo izao. Jesosy mivavaka ho an'ny mpianany sy ho an'ireo izay mino azy. Jaona toko 7:10, 1-5. Nasehoko tamin'ny olona izay nomenao ahy avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Anao ireny ka nomenao ahy, ary notandremany ny teninao. Fantany ankehitriny fa avy taminao izay rehetra efa nomenao ahy. Fa ny teny izay nomenao ahy dia nomeko azy kosa, ary noraisiny, ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho. Ary nino izy fa ianao no naniraka. Izaho mangataka ho azy. Tsy mangataka ho an'izao tontolo izao aho, fa ho an'izay nomenao ahy, satria anao izy. Ary izay ahy rehetra dia anao, ary izay anao dia ahy, ary efa ankalazaina eo aminy aho. Ary tsy ho eto amin'izao tontolo izao intsony aho, fa izy reto no ho eto amin'izao tontolo izao, ary izaho mankany aminao. Ray masonao, tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy, mba ho iray ihany izy tahaka ny maha iray antsika. Raha mbola teo aminy aho, dia nitahiry azy tamin'ny anaranao izay nomenao ahy. Ary notandremako izy, ka tsy misy very afa-tsy ilay zanaky ny fahaverezana ihany, mba hahatanteraka ny soratra masina. Fa ankehitriny mankany aminao aho, ary zany teny zany no lazaiko eto amin'izao tontolo izao, mba hananany ny fifaliako tanteraka ao aminy. Efa nomeko azy ny teninao, ary halan'izao tontolo izao izy, satria tsy naman'izao tontolo izao, tahaka tsy naman'izao tontolo izao. Zaho tsy mangataka aminao mba hampiala azy amin'izao tontolo izao, fa ny mba hiaro azy amin'ny ratsy. Tsy naman'izao tontolo izao izy, tahaka ahy tsy naman'izao tontolo izao. Manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Tahaka ny nandrahanao ahy ho amin'izao tontolo izao, no mba nandrahako azy kosa ho amin'izao tontolo izao. Ary ho an'ny reto no anamasinako ny tenako, mba hanamasina ny fahamarinanao azy. Nefa tsy ho an'ny reto ihany no angatahako, fa ho an'izay mino ahy koa no ny teniny, mba ho iray ihany izy rehetra, tahaka anao ray ato amiko, ary zaho koa ao aminao, mba ho ao amintsika koa izy, mba hinon'izao tontolo izao fa ianao no naniraka. Ary nomeko azy ny voninahitra izay nomenao ahy, mba ho iray izy tahaka ny maha iray antsika. Izaho ao aminy, ary ianao ato amiko, mba ho tanteraka ho iray izy, mba ho fantatr' izao tontolo izao fa ianao efa naniraka, sady efa tia azy tahaka ny nitiavanao ahy.
Raha io, tiako mba ho an'ny amiko amin'izay hitoerako ireo izay nomenao ahy, mba hahita ny voninahitro nomenao ahy izy, fa efa tia ianao, fony tsy mbola ary ny fanorenan'izao tontolo izao. Ray marina, tsy nahalalanao izao tontolo izao, fa izaho nahalalanao, ary reto efa mahalala fa ianao no naniraka. Ary efa nampahafantariko azy ny anaranao, ary mbola hampahafantariko ihany, mba ho ao aminy ny fitiavana izay nitiavanao ahy, ary zaho koa ho ao aminy.